anay. Dia izay izany no tokony ho modely amin'ny fahintsiana amin'ny toetra rehetra. Noho izany Andriamatoa Tale Jeneraly a, tonga izay a, hanao an'izao fanambaram-pananana izao. Ny any amin'ny faritra hono dia efa nahavita ny azy ary dia izay tonga eto izany a, dia ny miasa ao amin'ny Inspection d'Etat ao Antaninarenina izany. Ka izay no antony nanaovana izao a, hampisehoana ny namana sy ny vahoaka malagasy rehetra fa afaka miditra aminay izy a. Fampahafantarana ny fanadihadiana rehetra, hiadiana amin'ny fanodinkodinam-bola, hiadiana amin'ny fanarotana fananam-panjakana sy izay mety ho tsy mety ho rehetra izay mampihemotra sy mampilatsaka an'ity firenena ity, dia izay izany amin'ny ohatra amin'izany ary anisany fotsiny izao anisan'ny zavatra anankiray izay anamarihana an'izany fa izay dia vonona ary vonona hiara-hiasa amin'ny birao mahaleo tena koa miady amin'ny kolikoly. ny amin'izay mety ho fomba rehetra, amin'ny paikady rehetra hanarenana an'ity firenena ity. Dia misaotra anareo mpiara-miasa rehetra ato izany, misaotra koa ireto namana ato amin'ny IGE izay tonga taty dia mankasitraka tompoko misaotra anareo. Tena zava-dehibe aminay ny fihetsika izay ataonareo izao araka ny voalazanao teo ary hamafisinay mihitsy fa fihetsika filamatra tokony alain-tahaka izany satria tokoa manko ny asam-panjakana mila tanterahana ao anatin'ny fahitsiana ary anisan'ny fampisehoana ny fahitsiana voalohany indrindra ny fampisehoana ny fananana izay azo nisasarana sy valin-katsembohana. Tsy misy tokony hahamenatra io na betsaka na kely satria izay dia ny asam-panjakana ary ny fanatanterahana azy dia misy tambiny, misy valiny ka raha ohatra ny fananana azo tao anatin'ny fahamarinana sy ny ara-drariny tsy misy tokony hahamenatra, tsy misy tokony hahatahotra izany zavatra izany. Dia mankahery anareo izay ao anatin'ny fanatanterahana ny asa Andriamatoa Tale Jeneraly sy ianareo rehetra mpiara-miasa aminy akaiky fa tsy mora ny asanareo.